Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planet Art. Vous présente le JT. Tsimtsahatra mikasika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Saradi. Saradi, nosy iray, tsika iray. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary fanitsidika ny tokantranonao hatrany amin'izao talata fa 7 amby roapolo ny volana oktobra izao tonga soa tanatin'ny Le JT ireto ny lohatentsika. Mbola manevikevoka hatrany ny andro ho an'ny teto Antananarivo, zava-dehibe manoloana izany ny mpitsabo ny fisotroana rano sy ny fihinanana voankazo. Manoloana ny savorovory izay misy ankehitriny dia tonga niaona tamin'ireo olona teny amin'ny lapananosi kely ny solotena ny mponina avy amin'ireo komina voakasika amin'ny tetikasa Tanamasoandro. Lavo ny mpitandro filaminana omaly Koma Jiola Raindany eny amin'ny faritra Tsiadana Mozole sy ny manodidina. Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana takin'ny ONEP amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ny ametahan'ireo sekoly tsy miankina rehetra ny fahazondalana isokatra mba ho hitany rehetra. Ary eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanao toy vakana ireo teny fisaorana sy fankasitrahana azon'ny filoha amerikana taoriana andavon'izy ireo ho an'ilay lehiben'ny mpampiororo al-Baghdadi. Angafaliana hatrany tompoko lasy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranao amin'ny ity alinay ity manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoasika dia iaraka amin'ny Andry Lalaina Andry Amasy sy Stéphane Rakotomalala iara hitatitra ny vaovao nisongadina teo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena izy mirala ao anatin'izany ihany koa nanoarahantsika ny hoianao na ny insolite ao arahana avokoa izany. Andao aloha hijery ny vaovao izay nasongadina tamin'ity andro anty. Mbola manevikevoka aloha ny andro ho an'ny eto Antananarivo samy manana ny fomba ny hatrehany izay avokoa mantsy ireo olona sendra ny mpiadina razavatra manana sy doda razanjato androany. Maro amin'izy ireo no nisafidy ny hamonjy toerana avo sy malokaloka ary dobo filomanosana atao kosa ireo noroana tamin'ny fisotroana zava-pisotro mangatsiaka toromarika nambarany mpitsabo amin'izao fiakarany hafanana izao ny tokony hisotroana rano sy ny fihinanana voankazo. Amin'ny 20 ratoandro eto Antaninarenina, mihamaro ireo mamonjy mipetrapetraka ety amin'ny zaridaina noho ny hafanan'ny andro amin'izao ora izao. Ya, za manokana aloha zany satria ny andro tena mafana dia mafana dia eto aloha zany zao no tena tsara hipetrapetrana ohatra hoe zaho zao manao fotoana manolona dia eto mangatsiatsika tsara malomaloka misy rivotrivotra ihany koa amin'izao andro atoandro zao.
Tena zay mihitsy aloha noho nle hafanana diso tafahoatra loatra nanenjika course be da be zay dia nietrehitra hoe tena mafana zany andro zany dia ndao aloha akaloko eny Antaninarenina eny mihitsy aloha zay ny tena hipetrapetrahana ety ny lava aloha tsy fantako fa za tena mahatsapa hoe mafana le andro hoe tady tena hoe mba tokony mba hisy orana kely mirotsaka na 2 jours fanarakaraka eo dia mety mba mahatsapa hoe ena le hafanana ngamany satria mahita hoe ambonimbony ety dia somary mba mahazoazo rivotra dia rivotra aloha zany tena hitako hipetrapetrahan'le olo ety hoe mba mahazo rivotra aloha fa raha milatsaka ambany an'nala kely hitako tena sahirana misy le hafanana ao ambany eo. Misy ihany koa ireo nisafidy ny ilomano eny amin'ny tombo filomanosana tsy misy afa-tsy ny filalaovana rano azy ireo no mitondra fampangatsiahana amin'izao hafanana izao. Ao anaty rano mba afakafaka ny hafanana mba ahitana koa hoe ina koa par rapport amin'le hoe mandeha miditra sala dia mipetrapetraka any an-trano dia aleo sady fanatanjahantena koa le izy no fialamboly dia nefa mahasoa. Mafana be mihitsy ny andro dia zay zao andehanao piscine sady amin'ny andro amin'ny somary tena manevikevoka be dia zay ny fialambolinay dia miaraka misotro rano tsara dia zay. Mahazo vahana tsy akila ny zava-pisotro mangatsiaka taka ny ranom-boankazo sy ny maro hafa nandeha tatoato izany araka ny fanazavan'ny mpivarotra. Izy aloha mandeha izy amin'izao andro mamay izao eo amin'ny 120-150 litres ohatr'izany no lany. Mifidy jus satria ilaina foana misotro rano zany amin'izao andro hafanana izao. Ny jus mamy tsara dia mahasalama fa zany hoe tsy dia atao be loatra koa ny jus mamy zany fa Tetsekila nanazava ny mpitsabo fa ilaina ny fisotroana rano manoloana izao hafanana izao. Eo ihany koa ny fihinanana legioma sy ny fihinanana voankazo hanamafy ny hery fiarovana. Ny akanjo aloha tokony atao arak'ilay andro mafana manifinify dia ny tsara coton foana fa tsy manao akanjo masefatra be tsika. Dia eo koa moa ny rano fisotro izay tsindriako manokana fa tsy tokony jus naturel. Le jus naturel mantsy amintsika dia jus voankazo kely rano be da be siramamy be da be fa raha anao jus naturel tsika dia tokony hoe voankazo mibetsaka dia ampiana rano fotsiny dia tsy ampiana siramamy intsony izay ny tena jus naturel. Dia fisotroana rano tsotra koa tsara ho an'ny zaza, ny olona efa mahazo taona, ny olon-dehibe, ny olona rehetra amin'izao andro mafana izao. Any amin'ny voalohan'ny volana any vao vinavinaina hidina hatrany amin'ny 24 degré Celsius ny maripana ho an'ny eto avoatany araka ny fanazavan'ny teknisian'ny eo anivon'ny meteo etsy Ampandrinomby. Rehefa miresaka izay maripana izay dia efa tsara ihany koa ny miomana sy ny mametraka hapaikady mazava tsara amin'ny fiatrehana ireo loza voajanahary lalana mitsotra makany amin'ny fanatanterahana ny finiavan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hiady amin'ny famerenana ny nosy malagasy manodidina na ireo îles éparses ny savaranando atao amin'ny 12 ny volana novambra izao raha nambaran'ny Premier ministre. Nandritry ny lanonana nalorana tamin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana hanamafisana ny ambina voajanahary avy amin'ny BAD ho an'ny BNGRC no nanazava'ny Premier ministre Antsay Christian Enkio ny mahazava-dehibe ny fanaovana fankakefitra nasionaly mifandray amin'ny famerenana ny nosy manodidina. Mamintiny ireo vaovao ireo amintsika Rindray Tahiry eo amin'ny sariny Idôle Farakotiny aina. Finiavan'ny fitondram-panjakana hikaroka vahaolana momba ireo îles éparses ny fifanantonana amin'ny Frantsa amin'ny 12 novambra ho avy izao hoy ny Premier ministre. Tokony hanokatra amina fifanantonana sy marimaritra iraisany ity dinga ity raha nambarany. Tsy maintsy rosoana ihany koa nefa orin'izay izany hoe amin'ny volana desambra io ny fiaonam-be-pirenena andraisana ny etahitan'ny malagasy amin'ny fomba hamerenana sy tantanana indray ireo nosy kely malagasy manodidina ireo. Mba ahafahantsika matsapa fa zao ezaka ataontsika zao tsy ezaka ny fitram-panjakana fotsiny fa etsika anankiray ataon'ny vahoaka malagasy izay liana dia liana ny iverenan'ireo nosy ireo amin'ny fitantanantsika malagasy. Izay zany no zava-dehibe amin'izao ezaka ataontsika amin'izao fotoana izao. Ka zay no tenenako amintsika rehetrarehetra tsika vahoaka malagasy fa fotoana dehibe izao amin'ny tantaran'ny firenentsika mba hisiany ny firaisana aran-tsaina ny amin'ny hoe
ahoana no tokony izoratsika nantantarantsika ny fanapa-kevitry ny firenena mikambana akoizay voalaza fitrezaka tonga nanatrika ny fanoloram-banky afrikana ho an'ny fampandrosoana ny fitaovana ho an'ny BNGRC androany niaraka tamin'ny ministry ny atitany ary ny ministry ny filaminam-bahoaka ny prime ministre fiara vedety moto kojakoja informatika sy teknika izay tafiakatra hatrany amin'ny 7 miliara ariary ho an'ny BNGRC ho toy ny tetikasa iarany sy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana manatanteraka mba ho fanohanana sy fanatsarana ireo fomba fitsoroana ny loza voajanahary voakasiky ny tetikasa tato anatin'ny roa taona izao ianalamanga vadivavy fitovinany menabe analanjorofo Sofia sy Atsimo Andrefana avetrany dia ho aparitaka ny amin'ireo toerana ireo ny fitaovana raha ny fanazavan'ny sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny BNGRC. Fa manoloana ny savorivory izay misy ankehitriny dia tonga tamin'ny eo nataon'ireo olona teny amin'ny Lapananosy kely ny solitenan'ny ponina avy ao amin'ny commune voakasika amin'ny tetikasa Tanamasoandro. Efa nisy ny fakakefitra nataon'ireo olona teny an-toerana tamin'ny herinandro lasa teo mangataka ny iaona amin'ny filoham-pirenena ireo ponina izay voakasika hitondran'izy ireo ny etaetany. Maratsika ary ny fanatetiana. Tsy salasala nanantona ny olona manoloana ny olana izay misy ankehitriny amin'ny tetikasa Tanamasoandro solitenan'ny ponina avy eny amin'ny faritra voakasiky ny tetikasa mpiahy ny vondrom-bahoaka tsara-pahefana rahateo ny antemeran-doolona namelabelatra ireo ahiasy antony mbola tsy anaken'izy ireo ny fanotofana ny tanimbariny eny an-toerana ireo ponina. Tokony efa ela be no natao fidinana ny fotony fa tamin'io izy tena mialatsiny mihitsy mialatsiny fa tsy mba nanao izao fifampiresahana izao izahay mialatsiny fa misy hay aman-dreny eto Ambotro Manjaka fa izao izahay vao nalefan'ny filoham-pirenena jaina ny hoe aka an'izay fakakefitra aminareo voakana Ambotro Manjaka izay. Manomboka ilay Tanamasoandro dia ny vavarano mihitsy tapelana dia ilay ampahan 32 hectares zay no totofana nefa izay Akabomanga manana tanimbary 472 hectares. Efa nisy ny fidinana ifotony fankan-kevitra nataon'ireo olona tamin'ny herinandro lasa fikasana ny hampiantso ny gouvernemanta hiatrika ireo olona tamin'izay no natao saingy tsy mitazomina aloha ny fanapahan-kevitra. Noho izany mangataka ny hiaona mivantana amin'ny filoham-pirenena ireo ponina voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro. Tsy mbola nahitam-baolana ny fiaonana tamin'ireo soliteny izay nalefa ny fiadidina repoblika sy ny taratasy izay efa nalefana izy ireo amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Ireo olona no nangatan'izy ireo hitondra ny feon'izy ireo any amin'ny filoham-pirenena. Sy fampiadina fitondram-panjakana akory no atao na sanatria mpifandreafiny fitondram-panjakana amin'ny vahoaka izay hoentiny tsy izay mihitsy akory fa no any amin'izany fampandrosoana izany arak'izay mba azo atao. Izay no atao anisan'ny ampisin'ny tohitony fampatsehivana amin'izay tombotsoam-bahoaka amin'ilay olona fidiny vahoaka. Tsy makany ministre tsoa zay mety mana fomba hafa izay rahatsona ny ministre avy ny fotoana na ara-potoana mahazaka na matsona manokana le ministre fa hifanazavana fa maninona moa fa anjara ndraikitray dia miverina any amin'ilay olona zay entafan'ny safidy-bahoaka dia ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Mbola namafisiny ny filohan'ny antenemeran-doolona Rivo Rakotovao fa hiezaka ny antenemeran-doolona ifampiresaka amin'ny filoham-pirenena manoloana izao toe-javatra izao saingy nantsitrateriny kosa fa ny antom-pisin'ny mpitondra fanjakana dia ny ampandroso ny firenena ka mila fampiresahana sy fandiniana lalina ny toetra raha tahaka izao. Mbola notsindrin'ny filohan'ny antenemeran-doolona Rivo Rakotovao fa tsy ilaina ny korontana sy ny herisetra fa ao anaty fitoniana tanteraka no tokony hamahana ny olana satria tsisy mahazo tombony amin'ny korontana. Fa manoloana izay hatrany dia nisy ny fiatrihan'ireo andian'olona sasany izay notazomina sy nosamborona manoloana ny savorivory izay nitranga teny Ambotro Manjaka tapabolana lasa izay niatrika fitsarana izy ireo niatrika ny fampanoavana ary fantatra fa nahazo fahafahana vonjimaiky saingy misy aloha ny fanaraha-maso ny fitsarana azy ireo na ilay hoe contrôle judiciaire. Izay mikasika ny Tanamasoandro mbola hijery lafim-baovao hafa ihany koa isika rehefa avy eo mikasika ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ny trangam-piarahamonina ary ny maro hafa fa ndeha isento anaty dokam-barotra fohy.
toy ny logité ary trangam-piarahamonina no anoizantsika izany lavan'ny mpitandro filaminana ikoma diolaraindany eny amin'ny faritra Tsiadania sy Mojole iny ary ny faritra manodidina an'izay ihany koa. Malaza amin'ny resaka fanendahana sy vakitrandro miafara amin'ny famonoan'olona ity farany tratra ny velam-pandrika nataon'ny polisy misana ny Adieloka Bevava sakelika faefatra teo ampanendahana ikoma ary niezaka nanohitra ka izao maty voatifitra izao mamitokora ndrenirina sy tojo ndrenirina. Namany sivy latratra ny farany herinandro lasa teo dia fantatra fa mbola ndriary teny amin'ny faritry Mozole iny ikoma. Tsy vitan'izay fa mbola nanohy ny asa ratsy niaraka tamin'ny namandrola. Trateaky ny polisy teo ampanaovana izay asa ratsy izay ireto farany ary tsy nanaiky fa niezaka namary tamin'ny tifitra. Lava nandritra ny fanenjehany mpitandro ny filaminana azy ity lehibe ny jola ity. Nampikolay ny mponina teny amin'ny manodidina anakantso ireto andianjola no tarihany ikoma ireto raha araka ny voalazany mpitandro ny filaminana. Mbola hita teny amin'ny basy vita gasy antsy ary bala nampiasainy tamin'izany. Tafaporitsaka kosa ireo namandrola ary mbola karohana hatramin'izao fotoana izao. Vaovao hafa indray nakandoavin'ireo olona androany ihany koa teny amin'ny lampananosy kely ny dingana manaraka amin'ny fanamboarana ny tetezan'ny mangoky dia ny findramam-bola amin'ireo mpiara-miasa teknika sy arabola iraisam-pirenena. Ny tentina 420 tapitrisa dolara ny vinavina-panantanina amin'izay fototrafitra sesan'ireo goavana indrindra apetraka any atsimo izay 20 tapitrisa amin'ny ono anjaran'ny banky arabo any fampandrosoana raha toe-karena aty Afrika na ny BADEA ny tetezan'ny mangoky izay mirefy 720 sy 700 metatra ary natao hitsinjovana ireo tantsapa mamokatra any amin'ny lemaky mangoky. Rindra tahiry sy daoly farakotsiny aina. Taovany teny nivony antenimera-pirenena ny findramam-bola amin'ny BADEA mikasika ny tetikasa fanamboarana tetezan'ny mangoky dia nindroso tamin'ny fandaniana izany ihany koa androany ny antenimeran-doolona taoriny ny fahavitan'ny asa fanitarana ny lemaky mangoky tamin'ny taona 724 dia azo tombom-betsaka amin'ny fahavitan'izany tetezana lavandrindra eto Madagasikara izany ireo tantsapa mamokatra any an-toerana. Lemaky mangoky rehetrarehetra zany no isitraka ny fahavitana ny tetezana izay lava dia lava tokoa satria amin'ny 800 mètres eo zany ny alavany ary ahafahantsika mampivezivezy ny vokatra maro samihafa ny camion rehetra zany efa afaka hivezivezy eo daholo. Vola manodidina ny 420 tapitrisa dolara ny fitambaran'ny fandaniana ho an'ny tetezan'ny mangoky. Efa vory ny 3.70 isanjaton'izay vola ilaina izay ary isan'ireo mpiara-miasa akaiky a Madagasikara amin'izany ny FST nanolotra 20 tapitrisa dolara. Ny tahirim-bola koesianina ho an'ny fampandrosoana izay nanome 10 tapitrisa dolara tamin'ny herintaona nandritra ny fitantanany filoha teo aloha Rajaonaromampianina. 420 tapitrisa dolara ihany koa ny fandraisana anjara avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy ny OFID izay nanolotra 10 tapitrisa dolara saingy tsy maintsy mbola hodinindreo parlementera kosa ny fepetra rehetra irosoana amin'izany. Ka ny dingana vitandroany dia mbola dingana iray ihany satria mbola misy ihany koa ny lalàna tsy maintsy ho ratifie ny donivon'ny antenimeran-doolona mikasika ny vola ny ndamina tany amin'ny OFID. Ary dia azo azaina fa ankehitriny zany ao anatin'ny 12 volana moa zany dia efa manomboka ny fanomanana ny fanatanterahana an'io fototrafitrasa vaventy dia vaventy tokoa amin'iny faritra atsimo andrefa ny Madagasikara iny. 20 tapitrisa dolara ny fanampiana arabola avy amin'ny BADEA izay nankatoavin'ny parlementera tamin'ity fivoriana ara-potoana ity. 330 isanjaton'izay dia tsy averina. Ao anatin'ny 7 taona kosa no andoavan'ny fitondram-panjakana malagasy ny zana-bolan'ny fampindramana ary aorian'izay vao iroso amin'ny fanefana ny 40 isanjato ambin'ny trosa. Fa manodidina ny 550 sy 700 ireo assistant parlementaire eto Madagasikara raha ho an'ireo solomavam-bahoaka miisa 250. Mananjo anana assistant parlementaire 10 député iray raha ny voalazany fitsipika anaty fampifehezan'izy ireo raha ny tokony ho izy tokony olona mahay lalàna ary mafy ny sehatra iasan'ny député iray anaty niveau miara-misy azy ireo assistant parlementaire mbola vitsy pahalala ny asan'izy ireo na dia manana anjara toerana lehibe eo amin'ny andraikitra ireo solomavam-bahoaka azy nanantona assistant parlementaire iray Ampernas Yaina Rabarso sy Patrick Rakotoary Malala manazava kokoa ny asan'izy ireo.
efa manday indroa izay no assistant parlementaire ny Rapesac. Izy izay assistant parlementaire ny solombavam-bahoaka ny Port-Percher. Isaky ny misy fivoriana tsy maintsy atrehin'ny député ny Port-Percher aty Antananarivo dia tafiditra ao anatin'ny anjara asan'ny Rapesac ny misolo toerana azy any amin'ny distrika nahalanan'ny Velo Tsara Paul Père santionany io amin'ny andraikitry ny assistant parlementaire. Tsy mora izy io izy teneniko aminareo zany matetika zany parlementaire atsika dia raikitra aty Antananarivo fa ny assistant tena manao ny asany any ambanivohitra ohatra zao ny any aminay mahakasika an'io dina io tena ilaina ny fahaizanao ny lalàna raha ohatra ka fampiarana an'izay dina zay ohatra ny hoe indray zany tena narahan'le vahoaka le fampiarana an'le dina par rapport amin'le hoe bon torinao izy dia hoe mandeha any amin'ny tribunal sy ny namany fa raha vao le dina no ampiarina tena ino ny tena rahany vao nefa zay zavatra zay tsy afaka manaonao foana anao raha ohatra ka hoe misy lalana tsy maintsy arahana amin'izay fampiarana an'izay dina zay. Raha ny voalaza ny fitsipika anatiny fampisahizana ny teny miram-pirenena mananjoaka olona 7 hiara hiasa aminy ny solombavam-bahoaka iray. Ny 5 amin'ireo dia assistant parlementaire avokoa samy manana ny anjara asany izy ireo. Mba hatomombana kokoa ny an'ireo assistant parlementaire nefa dia zava-dehibe ho azy ireo ny fanatrehana fiofanana arak'asa tahaka ny natao androany. Assistant parlementaire mandidina ny 700 eo no nomena traikefa sy torolalana. Ma important ny assistant ny fahaizanao miasa ohatra zany hoe mamory vahoaka anao dia ikabary eo anatrehany vahoaka mbola be dia be zany ny zavatra tsy hainy asiny vakavaka raha vo iresaka io anatrehany olona maro azonreo zany ny zavatra tena important be amin'ity formation ty à partir an'izao zany ianao dia afaka hoe bon raha vao mamory olona zao ny fomba iresahana ampanao gazety zao ny fomba iresahana amin'ny vahoaka mivantana. Mikarakara fiofanana manokana ho an'ireo assistant parlementaire eto amintsika mandritra ny 3 andro ny izany dia tafiditra ao anatin'ny tetikasa lehibe iray izay manohana androm-panjakana tahaka ny anteny miram-pirenena. Antony mbola maro ireo député vaovao no marefo amin'ny fanatanterahana ny asany ka hanampy azy ireo hiatrika izany ny amin'ny alalan'ireo assistant parlementaire ireo. Fa mbola mampafantatra anao ny asan'ny anivon'ny parlementa ihany koa ity vaovao manaraka ity satria anisan'ny asa sahan'ny solombavam-bahoaka ny fandiniana sy ny fandaniana ny volavolan-dalàna izay atolotry ny gouvernement. Mitondra ny feony vahoaka ihany koa izy ireo ary mitondra tatitra ny hevitra tapaka nandritra ny fivoriana ankoatr'izay nomena andraikitra ny anaramaso ny asa fampandrosoana ny faritra misy azy avy ihany koa ny député natolotra ny vahoaka tao amin'ny faritra Vakinankaratra ny farany herinandro lasa teo ary ny solombavam-bahoaka Sivy Mirala mandrafitra ny faritra. Rodany Menjanary Sianja Rakotonorainy. Atao hoe solombavam-bahoaka zany mitondra ny tahitam-bahoaka any amin'ny teny miram-pirenena any. Manao lalàna dia mitondra tatitra mankaty amin'ny vahoaka izy rehefa tonga ny rehefa avy mivory avy any amin'ny assemblée. Tsy vatana. Mpanao lalàna dia mpanao lalana. Zay hoa tena any ambanivohitra be tena any ambanivohitra be dia tsy mahafantatra momba izay. Na misy ary ireo mahafantatra mbola maro ny olom-pirenena tsy mahalala ny andraikitra sahany ny solombavam-bahoaka. Maro torak'izay ihany koa ny manafangaro izany amin'ny androm-panjakana mpanatanteraka. Teto Antsirabe manokana zao tonga nampafantatra izany ny filohan'ny teny miram-pirenena ary nanazava ny tena andraikitra izy ireo marina sy ireo komity natsangana teo anivon'ny antenimera mba hanaramaso ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana ny firenena. Mbola manana andraikitra ihany koa ny solombavam-bahoaka izay melona lampandrenana anareo hanaramaso ny fanatanterahany gouvernemanta ny politika ankapobeny ny fitondrana. Nosalorana ny asa botsy teo ny samboatin'ireo solombavam-bahoaka Sivy Mirala mandrafitra ny faritra Vakinankaratra avy amin'ny antoko mifanohitra fehin-kevitra ireo solombavam-bahoaka ao amin'ny faritra iny fa na eo azy izany dia ho fampandrosoana ny faritra no tanjona iraisana. Ny hevitra no mety misy tsy hitovy fa ny mpanjinina tokana dia ny fampandrosoana zany hoe misy firaisan-kina aminay zany azo ireharehanay mihitsy zany fa tsy voasaka n'ilay hoe loko ara-politika ny solombavam-bahoaka eto Vakinankaratra. Isamolana sedran'ny faritra Vakinankaratra ny rano tato anatin'ny herinandro zao natao vaindondra rano ifamerenana izany hoy ny tompon'andraikitra tany an-toerana.
fajery lafim-baovao hafa indray ary isika dia mikasika ny fanabeazana zany tsy latsaky ny folo isan-kerinandro ny taratasy fahazon-dalana hisokatra izay voaray ny ONEP na ny ofisy pirenena misahana ny sekoly tsy miankina tamin'ity taona ity. Tsy voaray nefa ny telopolo isan-jaton'ireo no ny tsy fanarahan-dalàna anisan'ny takin'ny ONEP amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ny ametahan'ireo sekoly tsy miankina rehetra ny fahazon-dalana hisokatra mba ho hitany rehetra andraisana fepetra ireo tsy manaraka izany araka ny fanazavana voarain'ny Pierdine Razafindramanana sy Doda Ratsarinjato. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra miisa 4,700 amin'izao fotoana ireo sekoly préscolaire. Mahatratra 7,900 kosa ireo sekoly primaire raha toka latsaka izay ny isan'ny kolejy tsy miankina eto Antananarivo izay miisa 7,700 ary ny lycée izay miisa 4,900. Tatitra navoaka ny ONEP na ny ofisy pirenena misahana ny sekoly tsy miankina ny taona 17,2020. Hita tokoa fa mihamaro isa ireo sekoly tsy miankina eto Antananarivo. Tamin'ity taona ity mahatratra 7 eo isan-kerinandro ireo manatra taratasy fahazon-dalana hanokatra sekoly. Antony iray lehibe nahatonga ny ONEP ampatsiahy ny lalàna tokony arahany ny sekoly tsy miankina rehetra. Ny voalohany indrindra amin'izany dia ny fanehoana mivantana izay tsy maintsy apetaka ho amin'ny toerana talaky maso ny fahazahoan-dalana hisokatra na ilay antsoina hoe autorisation d'ouverture. Mila hitany ray aman-drenin'ny mpianatra mazava tsara ny fahazahoan-dalana alohany hampidirany ny zanany ao amin'ilay sekoly tsy miankina. Izay zavatra izay indraindray misy fampitohizany any amin'ny firotsahana rehefa amin'ny classe d'examen indrindra tampoka amin'ny ray aman-dreny rehefa any amin'ny faraparany année scolaire any kaizany ity sekoly nampidirany zanany tsy manana fahazahoan-dalana dia lasa candidat libre ilay mpianatra. Mametraka ihany koa izahay manentana fa tompona niraikitra voalohany amin'ny sekoly tsy miankina ny talent-tsekoly na ilay voalaza hoe directeur nominal. Izay zavatra zay mila fahamalinana amin'ny fandraisana niraikitra. Ohatra amin'ny resaka malaza be hoe maltraitance na ny fiatrehana ny loza voina an-tsekoly fa misy zany matetitetika tsy miraharaha ny zaza tsy salama any an-tsekoly ny mpampianatra na ny talent-tsekoly dia miteraka lonilony tonga aty aminay amin'ny alalan'ny fitarainana izay zavatra izay. Efa nahatratra 4 teo ireo sekoly tsy miankina voatery nakato ny ONEP taorian'ny fidinana ifotony nataon'izy ireo tamin'ny sekoly noho ny tsy fanaran-dalàna isan-karazany. Isan'izay voakasika izay ny tao Mertsiatosika tany Tomasina. Izy ireo izay voalaza ho tsy nanaja ny elanelana 300 metatra manasaraka ny sekoly anankiroa samihafa amin'ny toerana iray. Misy ihany koa le tena amin'le fenitra ny mahasekoly mihitsy tena misy tena tsy mendrika dia tsy mendrika dia natao izay zavatra. Misy ihany koa amin'izy ireny alohan'ny fanakatonana fampitandremana amin'ny antony maro samihafa dia zay fampitandremana zay no atao aloha dia miakatra ny fanasazina dia misy ny atao hoe lettre de mise en demeure zay tako hoe pahanankiray alohan'ny fanakatonana na ihany koa misy ny fisontomana ny alalana hisokatra. Misy ny fisontomana alalana hisokatra dia izay no omeny lalàna anay ny fahefana hanao an'izay rehetra izay. Mitohy hatrany tsy andany ny fidinana ifotony ataon'ny tompony raikitra eo anivon'ny ONEP eny amin'ireo sekoly tsy miankina manerana ny nosy. Vaovao hafa kosa indray nahina honitrangana fandokodinam-bola tao amin'ny Braony Otive any amin'ny faritra Boeny. Antony nampikatso ny fampandehanana ilay ifitoerana fampindramam-bola madinika. Vokatra izay mahery ny 3 alina ireo mpikambana manana ny overvola ho famahany izay olana izay no vidin'ny postra malagasy ny Otive Boeny. Izany no atao mba ahafahana manohy ny fampindramam-bola sy manafitra ireo olona izay manana petrabola mitatra ny vaovao momzay miarosoro ziravaka asikasam-bola manana. Manodidina ny 3 sy 3 alina ny mpikambana manao overvola tao amin'ny Otive Boeny rehefa voaterina ampiatony asa nanomboka ny taona 2014 ny katso ny fampiodinana ilay ifitoerana fampindramam-bola madinika ka nahatonga ny fanovana olona hitantana vonjy maika izany
ny faraparany taona 17 mety nisy détournement fa nisy zany fitorinana atao tamin'ny mpitatana zay eritreretina fa tsy nitatana an'izany otiva zany tamin'ny rariny. Taorian'ny fandalovan'ny tany Mahajanga nanome toromarika ny amahana aingana ny olana setran'ireo manana petraboly ao amin'ny Otive Boeny ny filohan'ny Repoblika Malagasy. Arak'izany no vidin'ny positra Malagasy ny Otive Boeny nisy ny fifanaovan-tsony fifanaraha-piaramiasa ka tanjona ny fahafahana manohy ny fampindramam-bola amin'ny tany zanam-bola ambany manodidina ny 12 isanjato. Tsy ho ela dia isy ny Assemblée Générale ivalidena ny plan de redressement au niveau ny membre dia miroso amin'ilay processus l'intégration poste ao anatiny. Hatreto mananika ny dimy hetsy ny mpanjifa mametraka tahirany amin'ny positra Malagasy efirosona ihany koa ny fampindramam-bola ka isan'ny sitraka izany ireo olona mahery ny 3 alina navotana tao amin'ny Otive Boeny. Fa ankatoky ny fampelezan-kevitra sy ny fifidianana communal isika izao noho izany manome lanja ny fiahinan'ny mponina eto Antananarivo renivohitra ny candidat Naina Andrejitoaina. Nataon'ny lohalaharana teny Tomadiniky 3G Angara ny fanadiovana isoroana ny valanaretina pesta nisany koa ny fitsidiana ny boriboritany fahadimy ny ainona ireo etaetan'ny mponina tsy adiny ankoatr'izay ny fanentanana ny olo-pirenena amitany adidiny ka ho tonga ifidy amin'ny 17 Novambra ho avy izao. Fanadiovana lakan-drano fitoman'ireo vako tanjona eto ny fanentanana ny isan-tanàna amin'ny resaka fahadiovana hoenty misoroka ny valanaretina pesta indrindra amin'izao fotoana akaikorano izao. Nanaovana manokana izay asa fanadiovana izay Antomadinika 3G Angara. Nanatanteraka izany ny candidat ny IRD amin'ny fifidianana ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra Naina Andriatsitoaina niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka Jocelyn Andriamandalinarivo ary ny mponina ny boriboritany voalohany. Misy ihany koa ankoatr'izay ny fiaonan'ny candidat Naina Andriatsitoaina tamin'ny mponina ny boriboritany fahadimy. Nanotrona azy tamin'izany ny solombavam-bahoaka Naivo Raolodinina sy ireo candidat mpanolotsaina kominaly. Isan'ny toerana notsidian'izy ireo Nanisana, Ambohida, Ankadindramamy ary Ankerana. Fotoana ihany koa io nahafahana ny ainy ny toetan'ny mponina ny fotony toy ny fanavaozana ny fanasan-damba sy ny toeram-pivoahana ho an'ny daholobe, ny fanatsarana ny famatsiana jiro sy ny rano fisotro madio. Ankoatran'ny lafiny sosialy nomendanja ihany koa ny adidy amin'ny maha-olo-pirenena ka nanentanana ireo rehetra feno taona ho tonga ifidy amin'ny 17 Novambra. Zay no mikasika an'iny vaovao iny entanina trany isika candidat izay manana ny akom-baovao amin'izay fikarakarana izay sy amin'izay akatoky ny fifidianana izay na ho amin'ny fampelezan-kevitra mihitsy anantona ety amin'ny Juimina ety amin'ny foibeny Juimina fa misy ny tolotra amin'izany akatoky ny fampelezan-kevitra kominaly izany. Fa mikarakara hetsika ara-pilezantsara sy ny gaefi ny alakamisy voalohany volana Novambra ho avy izao. Ao amin'ny stadany Aksama Masina manomboka amin'ny 2 tolakandro no anatanterahana izany isy mpanakanto ara-pilezantsara hafa ihany koa andray anjara anatotosa ity hetsika ity. Amin'ny
amin'ny alakamisy ho avy izao indray ny andiany faharoa amin'ny sakafo ny fiderana izay karakaran'ny gaefi iarahana amin'ireo mpanakanto ara-pilazantsara toandry TDL nitarika ny avo ary ny pasteur Jocelyn Ranzarson. Ao amin'ny stade annexe Mahamasina no nitanterahana ny hetsika manomboka amin'ny roa tolakandro. Tsy misy mividim-pidirana fa fandraisana anjara roa arivo ariary no atao mba hanampiana ny fikarakarana ny hetsika ka eny amin'ny super musique Analakely no andraisana ny valopy amin'izany. Ny sakafon'ny fiderana zany dia na hetsika anankiray izy io karakarana natao hitoriana ny filazantsara eto Antananarivo amin'ny alalan'ny talenta izay nomen'Andriamanitra ny gaefia sy ireo mpitoro filazantsara maro sakafon'ny fiderana zay tsy misy sakafo zarainao na hoe vary be menaka fa ny fanahy zany sakafo ny fanahy izy io amin'ny alalan'ny hira fiderana misy ao olona mety reraka ampanahy dia ampahereza amin'ny alalan'ny tononkira anay zay ny talenta nomen'Andriamanitra anay amin'ny alalan'ny disy ny fihetsika zay ataonay tsindrina tsy fitadiavam-bola ny sakafo ny fiderana ka ho anao zany zay tsy manana ilay roa arivo dia afaka misitraka ianao ny sakafo ny fiderana afaka tonga ianao afaka makavalopy eo amin'ny super musique ianao ahafahanao miditra ao amin'ilay sakafony fiderana fa tsy voavidina roa arivo akory ny fanahintsika zanak'olombelona. Marina fa efa nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ny fangalana ilay valopy eny amin'ny super musique Analakely ary efa maro dia maro nandray anjara tamin'izany. Izany dia tanina trano isika izay mbola tsy nahazo, mbola misy ihany koa ny fakanan'izany amin'ny andron'ny fampisehoana ary misokotra ny valora mariana ny efa vonona ihany koa izay sehatry ny kanto izatrany ireo mpanakanto sy ny mpikarakara ny hetsika tsy aiky ho an'ny Jérôme Randry famerenana faramparany sisa no atao efatrandro mialohan'ny seho. Manome fotoana ireo mpankafiny amin'ny plaza Ampeflo amin'ny voalohan'ny volana novambra izao andro tsy fiasana raha teo amin'ny fotoana io. Samy mahazo ny anjarany avokoa ny rehetra amin'ny kanto sy ny gadona samihafa izay entin'ny Canal 7 amin'ny tindray mitoraka ity indray zany dia hikalo ny hira ny omaly ny mpanakanto erina menaday izy ireo no hiaraka amerina amintsika indray ny hira izay nahafantarana ny Jérôme Randry seho kanto dia kanto no atolotra izy ireo fotoana lava ihany koa ny arahany amin'ny mpankafy hira manodidina ny 570 eo no kalon'izy ireo izany hoe manana adiny 3 isika amerenana tsy ny tamin'izany fotoana izany amin'ny alalan'ny hira. Fomba ifakahita amintsika mpankafy ny fanomanana ao anatiny mihitsy zay zao atsika hoe 20% angamba tsy sisa ao anatin'ny famerenana faraparany zay mialohan'ny tena andro ny fety fantatritsika tsara zany hoe Jérôme Randry zany na ny amin'ny tononkira na ny amin'ny feokira indrindra ny amin'ny hoe fomba fisehoana dia manana ny tena hoe anazy manokana izy dia zay zavatra izay no hoe zahanay menadavy avoaka mba hahatonga ny fety ho lafatra. Androany misy ny fanomanana izay notontosain'izy ireo tato amin'ny plaza milamina amin'ny ankapobeny ary efa vonon'izy ireo. Manentana antsika rehetrarehetra tonga fa zao indray vao misy an'izany Jérôme Randry izany dia antsika indrindrandrindra ho antsika tanora tsara tonga mba mahalala izany ohatra ny ahoana Jérôme Randry. Dia manentana antsika rehetrarehetra hiaraka hiamoka an'izany fotoana izany amin'io zoma voalohan'ny volana novambra io plaza Ampeflo manomboka amin'ny 3 tsy diso Jérôme Randry ranoray tongava soa manantena eo amintsika tompoko. Azadinoana ary amin'izy mavavy izao ny fotoana iarahantsika amin'ny mponina Ina, Luc, Vanja, Gottlieb ary Lili izay hikalo ny hiran'ny Jérôme Randry.
iny ary ijery ny maresaka avy any ivelany isika ny sesesy ny teny fisaorana ny États-Unis sy ny filo américaine Donald Trump tarina ny nafatesany Aboubakar al-Baghdadi ilay lehibe nivondra ny fanjakana islamika. Sakenanao izany avokoa ireo firenena matanjaka izay efa lasipana tamin'ny asa fampiroroana nataon'ireo silamo mahery fihetsika tsy farana ny ady raha tsy resy tohitra tanteraka ny fanjakana islamika izay heverina fa fahavalon'ny filaminana manerana izao tontolo izao hoy izy ireo. Ndeha rahantsika ny andindinin'izay. Tonga nitsidika tany Israely omaly ny sekretera-mpanjakana amerikana teo no nanararaotany praiminisitra israeliana Benjamin Netanyahu misaotra azy nandritry ny valandresaka tamin'ny mpanao gazety teto Jerusalema. The first thing that I want to do is congratulate President Trump. Voalohany indrindra mankasitraka ny filoha Donald Trump ao ny miaramila amerikana ary ny vahoaka amerikana manontolo. Zava-dehibe ny ezaka nataonareo nandavona ny Baghdadi mendrika fisaorana izany. Nandefa afatra ny soratra ho an'ny Etazonia ihany koa i Arabia Saodita miompo amin'ny teny fisaorana. Arabia Saodita izay firenena arabo miara-dalana akaiky amin'ny Etazonia manohitra ny vondro ny fanjakana islamika. Tsy nisy hafa amin'izay ihany koa ny teny nataon'ny Turkia ity firenena ity izay nahazo fankasitrahana manokana avy amin'ny Donald Trump noho ny fiara-miasa nandritra ny fanenjehana any Aboubakar al-Baghdadi. Nisy fifanankalozana ara-diplomasia sy fiara-miasa goavana teo amin'ny tafiky ny fanjakana rotonta tamin'io alina na tratrarana azy io. Faly izay efa totosa soamatsara zany. Nous en sommes heureux. Mpandray anjara mavitrika ao amin'ny fikamban'ny raisam-pirenena miady amin'ny vondrony fanjakana islamika Aostralia sy Allemagne. Izy ireo izay efa samy lasipana tamin'ny asa fampiroroana ihany koa. Niray feo tamin'ny fisaorana ny ezaky ny tafika amerikana izy ireo. Nambarany kosa fa tsy mbola vita akory ny ady manoloana izay asa fampiroroana izay. This is a many-headed monster. Biby lehibe maro loha izy io. Tapakitsika ny lohany iray mipotra indray ny sasany ary tsy mety ho tohitra tanteraka mihitsy. Tsy izay akory dia ampilazantsika fa vita ny ady amin'ny vondrony fanjakana islamika. Efa nandefa afatra fankasitrahana ny Etazonia toy izany ihany koa ny praiminisitra frantsay sy ny praiminisitra britanika Boris Johnson. Nanamafy izany ny teny nataon'ny tompona ndraiky mpanjakana Russe tao amin'ny lapam-panjakana Kremlin. Dingana lehibe iray amin'ny ady amin'ny asa fampiroroana manerana izao tontolo izao nataon'ny Etazonia mitoy ny ezaka hoy izy ireo. À la lutte contre le terrorisme international. Ireo aloha ny vaovao izay nasongadina tamin'ity androany ity ampatsahizina aminao fa olona manefikefika ny andro ho an'ny eto Antananarivo sy ny faritra manodidina zava-dehibe malohana izany hoy ny mpitsabo ny fisoroana rano sy ny fihinanana voankazo. Malohana ny savorivory izay misy ankehitriny dia tonga ny aona tamin'ireo olona teny amin'ny lampananozy kely ny solotena ny ponina avy amin'ireo komina voagasika amin'ny tetikasa Tanamasoandro mangataka ny aona amin'ny filoham-pirenena izy ireo. Ary fantatra ihany koa fa lavon'ny mpitandro filaminana omaly Ikoma Dioula raindany amin'ny faritra Tsiadana Mozole sy ny manodidina iny tratra teny amin'ny ny fitaovam-piadiana izay nentina nanaovana ny asa ratsiny. Ary takin'ny ONEP na ny ofisy mpirenena misahana ireo sekoly tsy miankina ny fidiran'ny mpianatra izao ny ametrahan'ireo sekoly tsy miankina rehetra ny fahazondalana isokatra mba ho hitan'ny rehetra ary ampiamezana mizana tokia ireo ray aman-dreny manana mpianatra eny amin'ireny sekoly ireny. Ireto kosa indray ary ireo zanam-pandarana ho arahantsika ao aoriany ao anatin'ny tapany faharoa amin'ity alina ity. Nivoaka Itakarivo io ny lisitrireo mpilalao 420 avy any ivelany sy avy eto an-toerana izay voantso hiatrika ny fampivondronana voalohany ho an'ny bareny Madagasikara ao anatin'ny fifaninana ny kanina 2024 sominy amin'ireo vaovao arahantsika ato anatin'ny ID Sport izany. Tato anatin'ny oanao kosa fantenana napetraka ny hoe firy ny kluba ao anatin'ny Pro League. Andao naraka dokam-barotra vetivety dia miverina eto isika aorian'izay manaraka ireny zanam-pandarana ireny.